Mitoy ny logité miditra ny tapany faharoa isika anaraka ny zanam-pandarana teny anglisy avy hatrany. Lexi. Miompana amin'ny fahatongavan'ny papa teto Madagasikara ny teny anglisy androany hoarahinao manaraka eto ary ireo voambolana fototra hita amin'izany sy ny fandrafetana fehezanteny mahakasika izany arao avy hatrany ary. Faly miarabantsika mpanaraka ny fandarana teny anglisy tapitra androany ny fitsidiana apostolika faraka amin'ny telopolo nataon'ny papa François teto amin'ny ranomasimbe indiana ka mahakasika an'izay ny fandarana teny anglisy androany. Toy ny mahazatra misy voambolana omenantsika dia misy fantaniana anankitelo apetraka amintsika izay valitsika ny tokantrano any. Reto ary ireo voambolana: pontife na hoe papa na koa hoe souverain pontife. Mitarika, la mesa, to say mass. To gather, tafavory na hoe mivory. Soa mandrakizay stadium, kianja soa mandrakizay. Olona marobe, massive crowd. Miangavy, manentana, to urge. Tao anaty telopolo taona, in 30 years. Homily, toriteny. Hanorina ny tantara amin'ny fahalahina sy firaisan-kina. To build history in fraternity and solidarity. Preacher, priests, anarivony, thousands. Mpitsindroka zaodira, waste pickers, manala amin'ny fahantrana, to lift out of poverty. Dia ireo ary ireo voambolana hitantsika ato anatin'ny lahatsoratra. Famelohan'ny amakitsika ny lahatsoratra dia reto ary le fantaniana valitsika ny tokantrano any. Misy anankitelo izy reto. Fantaniana voalohany: which year was the last pontiff visit to Madagascar? Which year was the last pontiff visit to Madagascar? Tamin'ny taona firy ny fitsidiana apostolika nataona papa teto a Madagasikara farany talohany natongavany papa François. Fantaniana faharoa: how to say Père Pedro in English. Ahoana no teny hoe Père Pedro amin'ny teny anglisy. Fantaniana fahatelo: how to say Papa François in English. Ahoana no teny hoe Papa François amin'ny teny anglisy. Dia ireo ary ny fantaniana ho valitsika any an-tokantrano any. An estimated 1 million people gathered at Soa Mandrakizay Stadium on Sunday to hear Pope Francis say Mass. The massive crowds waited to see the pontiff's first visit in 30 years. During the homily, the pontiff urged the Malagasy people to build history in fraternity and solidarity. After Mass, the pontiff visited Akamasu, a city founded by priest Pedro, the Argentinian priest who has lifted thousands of Malagasy West speakers out of poverty. Izay ary makasika an'ilay lahatsoratra dia ho valitsika amin'izay ary le fantaniana anankitelo napetraka teo. Fantaniana voalohany napetrakatsika dia hoe which year was the last pontiff visit to Madagascar?
tamin'ny taona firy ny no natongavana papa tahaka zao a teto Madagasikara tao alohany natongavany papa François. The answer is in 1989. How to say Père Pedro in English? Ahoana ny teny hoe Père Pedro in English? We can say Priest Pedro. Priest Pedro. Valan'ny fantaniana farany. How to say Papa François in English? Ahoana ny teny hoe Papa François amin'ny teny anglisy? Raha intsika tanatin'ny latsoratra teo. Pope Francis. Pope Francis. Le François zany a nivadika Francis. Dia zay ary ireo valin'le fantaniana anankitelo napetratsika teo. Amaranantsika azy toy ny mahazatra, atsiditsika ireo voambolana hitatsika tao anatin'ny lahatsoratra. Voambolana voalohany, pontiff, na hoe papa na souverain pontiff. Mitarika la mesa, to say mass. To gather, tafavory na mivory. Somandrakizay stadium, kianja somandrakizay. Olona marobe, massive crowd. Miangavy, manentana. To urge, tao anaty telopolo taona. In 30 years. Homily, toriteny. Hanorina ny tantara anatin'ny firalahiana sy firaisankina. To build history in fraternity and solidarity. Pretra, priest. Anarivony, thousands. Mpitsindroka zaovdira. Waste pickers. Ary farany manala amin'ny fahantrana. To lift out of poverty. Dia zay ary any mamarana ny fandaran'androany, mame fotoananao indray a amin'ny fotoana manaraka tahaka izao. Bye bye. Soratsika ny fiarasantsika izay manolotra ny zanam-pandaharana teny anglisy isaky ny talata. Fa tsy alavitra amin'izay papa sy ny tontolon'ny Vatican izay isika ao anatin'ny hoianao indray ary. Corres, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Corres, crée ton monde. Tamin'ity androany ity ao anatin'ny hoianao nanontaniana ireo sendra ny mpanao gazety ny logité androany ny firenena misy ny Vatican ary nanontaniana azy ireo ihany koa ny continente misy azy ndao arahantsika vetrany ary. Fantatra hoe firenena inona ny misy ny fanjakana Vatican? Zanony te? Tsika zany tena tsy fantatra zany Vatican. Tsy israeliana zany. Firenena italiana. Italiana. Firenena italiana. Misaotra betsaka anareo nampafantatra. Italiana. Ary ny continente misy an'izay hoe Italie zay. Européenne. Tena tsy fantatra aloha. Mbola tsy naheno. Firenena tsy Europa nga. Ay. Tsy fantatro misy aloha. Tena tsy fantatro, tena tsy fantatro. Firenena italiana no misy ny fanjakana Vatican. Ay. Firenena américaine. Zay? Firenena italiana no misy ny fanjakana Vatican. Ay. Ento. Firenena italiana na Italie. Europa. Vatican, firenena tsy haiko. Firenena italiana no misy ny fanjakana Vatican. Italiana. Fanjakana Rome firenena. Italie. Ary continente ino? Europe. Asia moa zany.
continent européen izy Européenne. firenena italiana firenena Vatican ihany satria any ampovoan'ny Italia misy azika zay zay ihany continent européen izy ka araky ny narantsika teo dia hodidiny ny firenena italiana ny fanjakan'ny Vatican izay ao anatin'ny continent européen. Ny Vatican no fanjakana kely indrindra eto amin'izao tontolo izao satria manodidina ny 470 hektara ny velarany. Ny taona 520 sy 530 izy no nahazo ny fankantoavana ho amin'ny fizakan-tenany eo anatrehan'ny fitondrana italiana. Izay ihany koa no entsika hamandroso anao indray ny sary hafakely na ny insolite izany. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Ho an'ny androany dia sary hafakely nentina mpanakanto teratany Suisse iray tany Autriche ho fiarovana ny tontolo iainana fa indrindra ny ala no entina amintsika atao anatin'ny insolite raha antsika avy hatrany ny sary sy ny fanampanazavana mahakasika izany. Kianja fanaovam-baolina eto Autriche no nambolena azy isan-karazany toy ireny ala kely ireny. Klaus Littelmann, mpanakanto teratany Suisse no topokevitra tamin'izy io, entina iarovana ny tontolo iainana fa indrindra ny ala. Izay nambarany fa miaringana sy potika andro aman'alina noho ny fiatsika tsy ampiheverana ataontsika olombelona ihany. Nanomboka omaly ity atsika fanentanana nataony teto amin'ny kianja ny Klagenfurt eto Autriche ity ary tsy farana raha tsy amin'ny 17 oktobra ho avy izao. Izany eo mandritry ny roa volana latsaka kely eo dia ny tsy hodrivotra entin'ireo azo no isolotoerana ny kirioka ny arbitre. Nasarika olona maro ity fiatsika fanentanana nataony ity. Avatra mafonja nampitainy teto ny iarovana ny ala, saolahy anenina ao afara ka anjavona tsy hisy ala intsony eto an-tany. Eny ary entao famarana ny fotoana isika amin'izao fotoana izao ary mialohan'izay nefa dia andao izy ny vinan'ny toetry ny andro. Paperline, le choix de votre succès. Tahaka izao indray ary ny endriky ny toetry ny andro ho an'ny tontolon'ny alarobia fa araiky amby 20 ny volana septambra any amin'ny faritra avaratra iny izany hoe ao Savasy ao Diana no iandrasantsika rotsakorana ihany koa isy ny izany hoe hanorana an'ireo faritra ireo andidina ny 20 hatramin'ny 1 degré ny maripana raha aty amin'ny ilany andrefana hatrany dia ho maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ao Boeny sy ao Betsiboka ao raha toka iarasana erika manify sy orana mihitsy ary ny ao Melaky sy ao Sofia ao manodidina ny 20 hatramin'ny 5 degré ny maripana vinavinaina. Aty amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo ary Arotra Mangoro indray no jerevantsika maina ihany koa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ireo faritra ireo izany hoe Atsinanana sy Arotra Mangoro saingy isy ny rotsakorana ho an'ny Analanjorofo andidina ny 1 degré maripana ambony indrindra raha tonga 12 degré kosa ny maripana ambany indrindra ao Arotra Mangoro ao. Eto ampovoan-tany izany hoe Lalamanga Bongolava Itasy ary Vakinakaratra dia isy ny erika manify izay ho vinavinaina ho an'ny eto Lalamanga amin'ny maraina iny ihany koa tahak'izay ihany koa ny endriky ny toetry ny andro ho an'ny faritra sisa manodidina ny 12 hatramin'ny 20 degré ny maripana. Aty amin'ny ilany atsimotsimo izany hoe ampovoan-tany ihany ny Amoromany Matsiatra Ambony Iorombe dia isy ihany koa izay erika izay somary anjomona kosa ny ao Vadivavy Fitovonany atsimo andrefanao mety misy ny rotsakorana vinavinaina any amin'ireo faritra ireo manodidina ny 12 hatramin'ny 20 degré ny maripana. Amaranantsika ny faritra izay zahana dia ny orana izay mety roja andrasana ao Androy Anosy ary atsimo andrefana izany hoe orana mitapitapy ihany koa ary mety orambaratra mihitsy izany amin'ny faritra sasany. Ao Amenabe kosa no somary anjombona izay andro izay andidina ny 20 hatramin'ny 3 degré ny
ny maripana avizay vinafinaina amin'ny 10 ora mahery 7 minitra no iposaka ny masoandro ary lentika amin'ny 10 ora mahery 4 minitra. Misaotra anao izahay nanaraka ny logiteatra ny fiafarany raha pitso ny fotoanatsika mitoy hatrany ny fandarana eto amin'ny drumine misy ny oronan-tsara mitoy sy ny oronan-tsara izay voalahatra ho an'ity takariva ity ka dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho any raha pitso indray ary veloma tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.